Mba afaka tononinao ve ny andinin'ny fahatelo amin'ny hiram-pirenena malagasy, ny andinin'ny fahatelo? Tsy haiko a, tsy haiko. Tena tsy dinao? Tsy tadidiko. Ary ny andinin'ny faharoa? Hoe ry tany lazanay malala irinaimba inona moa? Irinaimba ho tafitasoa? Tsy haiko e, tsy haiko. Andinin'ny fahatelo raha tsy tadidiko. Afaka iraina raha tsy tadidy. Tena raha tsy tadidiko. Misy raha tena marina. Ny andinin'ny faharoa? Faharoa. Tena na amin'ny faharoa ohatran'ny tsy tadidiko amin'ny voalohany ihany zao angamba ny tadidiko. Tena ohatran'ny tsy haiko ilay tsy tadidiko. Ny andinin'ny faharoa indray Re tena marina. Afaka iraina raha tsy tadidy, afaka iraina kely. Ry tany lazanay malala tena ohatran'ny tsy eo mihitsy ary tena tsy tadidiko. Ry Madagascar soa, ny fitiavanay anao tsy miala fa hoanao diry toko zay. Andinin'ny voalohany zao zay, ny andinin'ny fahatelo no tadidinao ve manao ahoana ilay andinin'ny fahatelo? Dai honori zanahary tinosindrazanay ity, iadana sy ho finaritra e sambatra toko izay. Izy io dia resaka miaingatra any amin'ny tokantrano, mandalo any amin'ny garabolaka, mandalo any amin'ny sekoly ambaratonga fototra sy hatraty, miheny hatraty amin'ny anjerimanontolo ara, dia tokony hampianarina izany fampianarana fototra mikasika ny firenena sy ny fanajana ny fiandrianam-pirenena izany. Fampianarana fototra any an-tsekoly manana didy amin'izany ny ray aman-dreny eo an-tokantrano, manana didy amin'izany ny mpampianatra, ny mpanabe. Fa amintsika amin'ny teny zao moa enina miaraba na manao azafady rehefa manahirana antsika malagasy amin'ny sarotra loatra ny fiainana ka dia mamerina ihany fa dia miala amintsika tsirairay ny tokantrano mandalo amin'ny fampianarana izany fitaizana maha-olona izany. Koa noho izany ho fampiarana ny voalazako rehetra teo ho fanajana n'izany sainam-pirenena izany, ho fanajana izany hiram-pirenena izany. Dia ny fomba fanao voalohany indrindra dia rehefa mahare ny hiram-pirenena na aiza toerana misy ny tena dia mijoro manao jery atrika ohatry izy ny fiteny miaramila manaja izany hiram-pirenena izany, na aiza ho an'ny toerana misy an'io na any an-tsena io. Raha eto aminay eto amin'ny boriboritany voalohany zao dia akaiky ny tsena ny toby miaramila etsy andohana Analakely, manangatsaina isaky ny fotoana anaovana izany. Fa mampalahelo fa dia ohatran'ny any an-tsena tokoa ny vahoaka tsy miraharaha. Angamba ny tokony averina ny taloha amin'izany fanajana ny hiram-pirenena izany miara-mijoro manao jery atrika, manaja ampanajana, manala satroka, mijoro ampanajana amin'izany resaka hiram-pirenena izany. Toy izany ny sainam-pirenena. Rehefa tonga ny fotoana tokony hoe ampiakarana ametahana n'izany sainam-pirenena izany dia manentana ny rehetra hametaka an'izany sainam-pirenena izany.